Yeah. Hamely amin'ny sabatra ve sa hitora-bato azy? Ah, aleo ngambany any anatin'ny rimanese. Yeah. Eny e, tsy mora, tsy mora zay ny lalana lalofana, sa efa sarotra ny sady mamay aty anaty, satry ny fotorotoro ny sasany asa mandrahony any amono mampiorooro zay ny taraina nataona melaka ny ankavia, efa nesakina fena ny havanana fa mbola tazany nalaina keriny tao ambilisiny anaty vilany, angambany ao atsobotra misy ny tiano fongariny amizay ho ny baby ny kafaka sanany. Eny e, tsy mora fa sarotra ihany nefa nesana ny sakaina, satria aleo maty rapisto zay androany, mbola tsara ny miaina ny any tena nga tsy arina mba pelatanana, fa ny azy poleta tsara fana, aleo mody manaiky na de fa tsapa azy hoe tsy zaka ny aina azy ny androany, fa ny rapisiko mety mbola ho azy raha tonga sana ary tsy anome karavasy azy ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala miamboty may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, miandry ny Zanahary amely karavasy azy ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala miamboty may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, esanao mandry fahalemana ny any anaty any. Eny e, tsy mora, tsy mora ny hamono fanantenana hoe le mana antenaina tsy rotsaka eo zany, fa samia manamasina ny anatiny any tsirairay ho aiza moa, fa miaina eto aloha de manaiky mankatoa, satria fa lasa falapari mihitsy zay tany itsany, n'aiza n'aiza ty afaka manjakasaka ny vola sy ny hery am-pelatanany, sany alatsaka raha hatramin'ny mpiray tanindrazana aminy. Eny e, mety hoe mora, mety hoe mora miala amin'ny fiselalana raha ao anatin'ny fahiratan-tsaina, nefa moa ny vola ny maraka, ka aleo ny miara-dia amin'ny ambodia, miaraka miasa sanak'ondry, manohitra ny tenin'ny Baiboly, nefa mba nobeazina tamin'ny fivavahana sy ny ara-pilazantsara, moa tsy maresintsika sy arahaba feno fitaka, mody anaovany asa fanasoavana de maro ny voafandrika ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala amin'ny ambodia may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, miandry ny Zanahary amely karavasy azy ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala amin'ny ambodia may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, esanao mandry fahalemana ny any anaty any. Eny e, sarotra ny manantena hoe mbola hisy fanofana, hoe hisy fahazavana hitaratra hanazava, ka hisy tanana hitsotra na afaka anaty lavaka ahita ny fahatsaran'ny faravoto lanitra. Eny e, sarotra ny hamantatra an'izay mety mbola avoakan'ny rapiso, aleo manantena ny Zanahary na tsy androany aza ny andro malaza, fa raha olombelona samy olombelona mifanantena dia mbola lavitr'ezaka. Aleo manoratra am-pangina dia mitoka-monina aty an-tany efitra, tsy hitsahatra andefa epistily ho an'ny mpiray tanindrazana mba tia vao reraka sy ketraka very hevitra, satria na mba te hitetsika raina aza dia tapena am-bava fehezina ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala miambodia may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, miandry ny Zanahary amely karavasy azy ho aiza moa, fa tsy maintsy miaina eto ihany io ray vala miambodia may amina tany, fa sakaina ty ekena mora eny ihany, esanao mandry fahalemana ny any anaty any. He's on the track.